Salamo faha-32. Nataon'i Davida. Maskila. Sambatra ny olona izay voavela ny helony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy isain'Andriamanitra heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Raha nangina aho dia Nialany ny taolako rehetra. Noho ny fitarainako mandrakariva. Fa efa navesatra tamiko andro aman'alina ny tananao. Niova ny fahatanjahako toy ny azon'ny fahamainana amin'ny lohataona. Ny fahotako nambarako taminao, ary ny heloko tsy mba nafeniko. Hoy izao, Hiaiky ny fahadisoako amin'Andriamanitra aho, ary Ianao dia namela ny heloky ny fahotako. Izany no aoka hivavahan'ny tsara fanahy rehetra aminao, amin'izay andro ahitana anao. Eny tokoa, na dia tondraka aza ny rano be, tsy hahatratra azy izany. Ianao no fiereko. Miaro ahy tsy ho azon'ny fahoriana Ianao. Fihombiam-pamonjena no ahodidinao ahy. Hanome saina anao. Sy hampianatra anao izay lalan-kalehanao aho. Hitsinjo anao ny masoko ka hanolotsaina anao aho. Aza manahaka ny soavaly na ny ampondra tsy manan-tsaina. Vy sy lamboridy no haingo hihazonana azy, fa tsy mety manakaiky anao izy. Be ny fanaintainan'ny ratsy fanahy, fa izay matoky an'Andriamanitra kosa dia ho hodidin'ny famindram-po. Mifalia amin'Andriamanitra, ary ravoravoa ianareo olo-marina, ary mihobia ianareo mahitsy fo rehetra.